Eo amin'ny tontolon'ny asa fanamboarana kosa ho fanomezana fafampo ireo mpanao asa fanamboarana izay indrindra dia namoaka lasakana simenitra milanja 10 kilao ny orinasa iraisam-pirenena Lafarge. Tsara fatongavana tokoa moa ity akora ity indrindra amin'izao vanim-potoana mahasahirana ny malagasy izao satria dia natao ho zakany fahefa-mividiny maro ity simenitra kalitao ambony ity. Lovana Manantsoa eo amin'ny sariny Christian Rakotondramanga. Namoaka lasakana simenitra milanja 10 kilao ny orinasa iraisam-pirenena Lafarge. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy omaly tetsy amin'ny Fohibeny etsy Akorondrano izany famoahana akora izany. Akora izay natokana ho an'ny zakan'ny enti-mana malagasy indrindra amin'izao vanim-potoana manano sarotra izao araka nambaran'ny orinasa. Tombony amin'ny 10 kilo aloha izany raha ny mahazatra antsika teo amin'ny tsenan'ny simenitra teto Madagasikara hatramin'izay dia ny lasaka 20 kilao. Amin'ny ankehitriny nefa le vidin'le 50 kilo efa vidin'ny simenitra efa fantatsika fa somary miakatra ambony nefa le filantsika tsirairay any tokantrano any tsy voatery hoe malany le 20 kilao dia izay nahatonga anay namokatra an'le simenitra anaty lasakana 10 kilo. Amin'izay izy amin'ny vidiny izany mba azoazo kokoa ho an'ny vahoaka madinika. Afaka anaovana asa fanamboarana maro samihafa tokoa ity simenitra iray vita avy any Pakistan ity, toy ny lalitra, ny beton na ny gorodona vita simenitra noho ny kalitao izay manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena mikasika amin'ny fananganana fototra avitr'asa. Firenena 420 no iasan'ny orinasa Lafarge ankehitriny.